Lia magnaia moa ny lianao toy? Zay avao zany lo hevitsika androany e! Lia atao am-pahenjea. Lia atao am-pahenjea. Safetsika hagnaia? Hagnano Dragnahary egny. Ka ny liantsika zany mila fahenjea milabavata mihitsy io. Mila hendry tsika zany. Fahendrea zao tsy voavidy vola zao. Alavan-dragnahary zany mivolagna amintsika, rehefa Ndragnahary miresaka amintsika sahala amin'ny baban'olo miresaka amin'anany, izay ry firesahan-dragnahary amintsika. Sahala amin'ny renin'olo miresaka amy ty anak'ampelany, izay ry firesahan-dragnahary amintsika. Io tsy misy kivony ah manao akory aha le sahala amin'ny ray aman-dreny amin'ny zanany zany, izay ro firesahan-dragnahary amintsika io. Ka io fahendrena io ah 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 soa io, soa io. Ny Baiboly laha ohatsy ka ataontsika hoe raha azon'ny kinalo, raha azo vinily, ah! Tsy hay vilia io asany. Ndao moa tsika hamaky tsika amin'ny Ohabolana, Ohabolana toko fahatelo, ny andininy faha-13 ka hatramin'ny ndiny faha-18. Ohabolana toko fahatelo, ny andininy faha-13 isika amin'ny andininy faha-18, izao ty volagniny ity ato, Sambatsy gn'olo mahita fahendrea. Zay olo mahazo fahalalà, fa ny fandra fa fandrato fa faha fandratovagna azy, zany hoe haratova zany reo alà andalika any, le soa mandilatsy ny volafotsy, soa mandilatsy ny fa fa fandragnatova volafotsy. Ary ny tombam-bidy, ny tombom-barotra azo avy aminazy, mandilatsy ny volamena soa biby. Zay ty volagniny. Tsy misy. Ino koa ny raha mandilatsy ny volamena ny piriny? Ino koa ny raha mandilatsy ny volafotsy ny piriny? Mandilatsy ny vily izao, mavilany mandilatsy ny kalo ny raha iaby zao ny fahendrea. Laha riha zany ataontsika hoe mila volamena, mbo mandilatsy zay ny filà ny fahendreagna io. Sarobidy mandilatsy ny voahangy ny fahendrea. Ka izay olo iaby, izay kila raha irinao, tsy misy azo ampitahaigna aminy. Andro maro gn'antagnanao ankavana hoy, hanagna sy voninahitsy amy tagnanao ankavia. Lala mahafinaritsy ny lalany, fiadana ro alin'ny kila raha kila lalan-dehanany. Hazon'aina hoe, ho an'ny olo iaby kila olo mifikitra aminy ny fahendrea. Izay kila olo mitagna ny fahendrea io ro atao hoe sambatsy. Tegna andininy faha-18, sambatsy. Ça fait zany tsy raha tsy raha betombetoy avao zany fahendrea fa tena raha soa io, raha sarobidy io, raha soa mare io, soa bibiky io, tsisy ty mandilatsa azy. Ka akory lay ia aminareo tsy te tsy te ho sambatsy zao fa nivolagnintsika taloha tao fe ampoliko ndraiky. Ze kila olo mitanjaky io fahendrea io, ze kila olo manao gn'ambony mandila tsy maharegny volafotsy ny volamena ny voagny. A. Sambatsy olo zay. Izay gn'atao hoe mitanjaky ny fahasambarana. Sambatsy lay hifikiro hipiteo lay tanjao ka abototse le ka abototse lafa azonao fahendrena eo le ka abototse ampoliko ndraiky tanjaho soa tsy ho bototsy fahendrena io. Fa sao abakaia moa reo azahoantsika azy io moa zany? Mety magnontany nareo kanao Pasitera, ho tanjahanay manao akory lahy, kanao Pasitera hataonay akory ty hamikits'azy la tsy ho potaky, tsy ho bototse. Hatao akory? Aha! Tsy raha sarotsy neniko, tsy raha sarotsy babany ma ma mangalaka anazy. Tsy kaloin-drala io. Tsy azontsika kaloigny ho vilie. Haha! Baka aia ny fomba hazahoantsika azy? Tsy misy baka aia, tsy lavitsy izao, tsy misy lavitsy izao fa baka atoa anio. Baka agna ity Baiboly toy ato. Baka agnaty ity atao hoe Saontsin-dragnahary toy. Izay ty agnara itoy naho amintika agny. Hoe Saontsin-dragnahary, Tenin'Andriamanitra. Izany hoe Dragnahary ny vola sinoratsy agnatin'ny boky toy ato. Izay maha soratra masina azy. Izay maha Saontsin-dragnahary azy. Baka agnaty baka amin-dragnahary zany ny sinoratsy atoa le izay amizay vakiantikagny, izay amizay ty henoentsika soa, izay amizay ty orihintsika soa, izay mitanjaky gn'atao hoe fahandreagna io zay. Baka ia? Baka ia hoasako teo? Baka ato. Ty avao anie mamaly an'izay, baiboly avao mamaly an'izay. Tsy teo soa hoe, amin'ny Ohabolana toko fahaefatry, gn'andininy fahaefatry, gn'andininy fahafolo, gn'andininy faharoampolo, mivolagna an'izay raha iaby zay. Izao no nataony hoe, andininy fahaefatry, Aoka, aoka ny fonao hitana ny teniko. Tandremo ny didy dia ho velo iha. Ny fonao hitanana ino hoy? Ny safany. Ino no raha safan-dragnahary tamintsika? Aia ahitantsika safany zao? Atoa anie, atoa. Agnatin'ny baiboly ty ato izy misafa antsika. Zao gn'anako hoe, zao gn'atao hoe, zao ry. Zao ny fahandriana tokony hataonao. Ato angalantsika an'izay, ato agnatin'ny baiboly ato. Le mbô tohizany raha zay. Ao amin'ny andininy faha 10. Anaky. Mihainoa iha, ka raiso ny teniko, janjigno le rambeso soa ny safako. Andininy faha 20. Anaky, tandremo lahy ny teniko, tandremo ny safako, atongilano ny sofinao, hampitongilano fijanjinao lahy hijanjigny raha ho ho safagniko aminao. Tegna andininy faha 20. Laha akapokotsika zany raha iaby iaby rezay, tena hoe Ndragnahary mihitsy zany fa magnome antsika hoe izao lay gnanjao, tanjao gny fahendrea lahy. Ty fa volagniko anao zao, tandremo liliko ka mandika lily a, ze raha kila raha iaby volagniko la ataovo latsaka am-ponao ao. Hum. Ka atao tena tena janjigno soa gny raha volagniko aminao, tandremo soa gny raha safagniko aminao. Raketo am-ponao am' andininy faha-21 22 dia izao nataony hoe, A, ka, ka, ka angaha hiala amin' ny fanetrinao eo, ka angaha hiala amin' ny fijerenao eo, itoy raha safagniko aminao toy, raketo am-ponao le ka abototsy gny raha safagniko aminao, raha volagniko aminao. Izay gn'atao hoe fahendrea. Tsy lavitsy io, baka agnaty baiboly ato avao neny. Baka agnaty baiboly ato avao babako. Rambeso soa le atao latsaka agnaitsika agny aby soa lahy. Izay ro ilan-dragnahary. Hazahoantsika an'izay fahendrea zay. Tsy azo vidia io, Tsy azo akalo nao havarotrinao koa za, za le mba hivarotsy fahendregna aminareo, nareo zao toka raha tsy manam-pahendrea andao varotako aminareo toy un million lay, tsy azo atao an'izay io, fa ny azahoa fahendreagna, famakiana azy, janjigno igny ty raha volagniny ao, tandremo gny raha ampitandremany ao, izay ty raha hitanjahanao azy mare. Fa ny hitantsika taloha agny, fa gny fahatahoran-dRagnahary ro fiandohan'ny fahendreagna. Amin'ny Ohabolana toko fahasivy andininy. Ny fahavakan-dRagnahary, fahatahoran-dRagnahary, manomboka eo zany gny atao hoe fahendrea. Manomboky hendry iha zany lafa matahotsy an-dRagnahary. Sa ve ataonao latsak'am-po gny raha volagniny? Tandremanao soa gny raha tiany hampitandremanao. Le orinao soa, hareninao soa ny faminjanao sy ny fandehanao, ah, zaho kay ny tian-dragnahary hataoko, akehe, hataoko naiky zay, hataoko nahoda zay, raha tsy sarotry zay va? Kay zay kay henjeo, manomboky iha zay. Manomboka azy iha zay. Fa laha mamaky tsika zany ny tohiny aby iaby reo e, laha vakitsika iaby ny Ohabolana toko fahatelo, zaho zany manasa anao mba vakio lay Ohabolana toko fahatelo manomboka amin'ny andininy fahaefatry jusqu'à amin'ny andininy faha-27 agny, vakio lay fa tena tena tombotsoa bavata, tena tombony bavata ho anao. Dia zao ny. Raha vakintsika izany amin'ny farany, ndao ho vakiko ny faran'ny Ohabolana toko faha-efatry, ny andininy faha 26 sy ny andininy faha-27, ndeha ho vakiko. Ny farany izany ho vakiko. Fa agnelagnelan'izay ao, oh, hamaro anjaha, hamaro anjaha ataon-dragnahary ho anao zao. Ha! Vakio moa lafa iha mipetrapetraky ireny. Lafa iha mana fotoa malalaka e vakio Ohabolana toko faha efatry gny andininy faha efatry jusk'amin'ny andininy faha 27. De zao gny ho vakiko aminareo hein. Atao marina, ataovy marina gny alehan'ny tongotsinao dia voalamina ny kila tany handehananao. Ka miodaky na amin' ankavananao na ho amin' ny ankavianao. Alao le alao aminao amin' ny tongotsinao ny raty. Zay no mamintina antsika azy. Ndao lahy. Ny lia magnahia ny lianao. Magnahia lia atao am-pahendrena sa lia atao an-kadalà? Laha henjy vatana izany itsika de zay, ataovy mana atao to gn'andehanagny diabiny tombotsika io. Matahora Andragnahary, zay no fiandohan'ny fahendrena, laha ze kila raha ataoko, ataoko ampatahora Andragnahary aby. Ze kila raha tiany ho tandremako, ah, Zagnahary namoro ahy nagnavotra ahy, ho tandremako raha nisafaniny fa, eh, izay ro izay. Izay ro to zay. Ataovy ny marina ao, ataovy to gn'alehan'ny tongosinao, ho voalamina soa gn'alehanao, ndra ia ndra ia. Le hilamina soa. De izay gn'ataony hoe, iha ka mivilivily magnamva magnadroaty magnagôsy agny, fa ze kila raha mahity ataon-dragnahary ampanataon-dragnahary anao, izay ro oriho. Alao tamin'ny tongotsinao ny fanaova raty. La ia zany mieritreritra hanao raty, Ndragnahary mivolana hoe e e e e e e mifanohitra amin'ny sitrapoko zay e, engaho. Ka manao raty ny tongotsinao, ny tananao, ny eritreritsinao, ny vetsevetsinao fa mametsivetsy raha raty. Ka manao an'izay. Olo henjy riha, Andragnahary a. Ny liantsika lahy, liantsika amin-dragnahary, miaraka amin-dragnahary, ataontsika am-pahendreagny iaby, iaby rezay. Fa zao gn'amaranantsika azy a. Ino moa gn'atao hoe olo adala? Ino gn'atao hoe olo adala? Gn'atao hoe olo adala dia olo manao andragnahary tsy misy. Ndra tsy mivola zany izy fa agnatiny ao hoe iay koa ndragnahary zao ay aha. Zao gn'ataon'ny baiboly azy, Salamo faha 14 e, gn'andininy voalohany. Salamo faha-14 gn'andininy voalohany. De zao ro volagniny tetoa. Gn'adala manao anakam-po hoe tsy misy ndragnahary, manao zay raty sy vetaveta i tsy misy manao ny soa. Manao akory hoy? Gn'olo adala zany ro olo manao anakany ah ampony ao agnainy ao avao zany mivola. Zay tsy aboraky ny olo aby io mivavaky aby. Tsy raha misy hivolana hoe tsy raha misy Ndragnahary zao neniko e, tsy raha misy zao naiky nareo ka mi ka mi ka mi ka miraha eo nareo ka mivolambola fahatany eo, tsisy Ndragnahary eo, tsisy olo hivola aminahaka zay. Fa agnainy ao i mivola hoe aia koa ahaizako Ndragnahary zao. Ny hitako zao va. Agnatiny ao avao tsy misy Ndragnahary izao hoy. Ny raha raty avao ro ataony. Ny raha vetaveta avao ro raha ankafiziny. Tsy raha manao ny raha soa fa raha raty avao ro tiany. Iregny zany no manao hoe, iregny no atao hoe olo adala. Lala magnaia ny lalanao? Gn'Andragnahary, lalana atao am-pahenjea sa atao am-kadalà? Gn'androany toy e, dia teneno hoe, Ndragnahary, izaho magnaminao, ataoko am-pahenjeagn' iaby kila raha iaby, gny andehanagny tongotso, ny liako, ataoko am-pahenjeagn' aby lay Jesosy. Meteza riha hitahy ahy, meteza hagnavotra ahy, intoy zaho anao. Fahendreagna io ataoko lahatapiny loha lahy iha Jesosy lahy. Mino aho fa androany iha nahafantatsy hoe ino zany tokony hataonao manomboka androany. Ino manao akory no fandehanao sy ny fisaignanao sy ny raha toetsy tokony hasehonao manomboky androany. Hitahinao Ndragnahary, hitahinao Jesosy mba hahatanteraky an'izay lia atao amim-pahendreagna izay. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Jesosy malala. Nampahafantarinao koa fa izahay kay honde olo tokony ho henjy, olo tokony hagnaraky ny sitraponao, olo tokony ha hahay ny lianay soa miaraka aminao fa tsy ho manahaky ny olo adala hanao anao tsy misy. Jesosy malala o, ndretoa lahy zahay. Anao zahay. Rambeso zahay Jesosy. Omeo anay ny fahendreagna. Ary omeo fotoa zahay. Eka Jesosy, omeo finiava zahay handiniky Baiboly io, hahajanjy ny raha volagninao aminay ka hagnatanterahanay azy amin'ny fiaignanay. Amin'ny agnaranao Jesosy ro angatahanay izay vavaka izay. Amen.